Maninona moa ry zareo zany a, io Madagasikara io a, toa ampiana foana, ampiana lava, zay mandefa vola any Madagasikara, fa maninona moa raha mba Madagasikara indray no mba mandefa vola aty aminay aty? Zay zavatra mahagaga hoe to ampiana foana, problème foana, ary io a, hatramin'ny nipoirany voamasoko zao, hatramin'ny naterahako aho, mbola tsy nahita mihitsy aho Madagasikara hoe nandroso, hatramin'ny naterahako. Efa ho antsasaka taonjato na ino moa zany na naterahako aho, tsy ary nahafantatra mihitsy aho mba fotoana Madagasikara hoe tsy nampiana na nangataka fanampiana. Ary io tsy miala inona moa zany crise politique foana. Tamin'ny 72 ohatra, za tokony hiditra hianatra tamin'ny fanabeazana fototra, de efa nisy ny izany hoe tsakitsaky 1100. Ny mpianatra, ny mpianatra lycée, ny mpianatra université, ny mpiasam-panjakana, ny grevy tao amin'ny 13 mai, satria tsapan'ny mpianatra teny amin'ny anjerimanontolo zany fa ny frantsay ihany no mibaiko Antsiranana. Tsiranana nefa zany hoe tamin'ny première république hoe filohan'i Madagasikara mahaleo tena, nefa rehefa dinihin'ny mpianatra de ny frantsay ihany no mibaiko. Karazana sary sikotra fotsiny zany Tsiranana teo e. De zay nahatonga le grevy. De am'le malagasy, le toe-tsainy malagasy, de tsy mba hanaiky an'izay hoe fangatahana zay a, fa zavatra tenin'ny Tsiranana tamin'izany fotoana izany de hoe tsakitsaky 1100, tsakitsaky 1100. Dikan'izany tsakitsaky 1100 zany hoe na arivo na zato na arivo tonga eo a, de maty zay. Zay no nanaovany Tsiranana azy a. De teo amin'ny 13 mai moa zany de naripaky Tsiranana ny inona moa zany ny mpianatra. 400 ny mpianatra maty ny karana teo amin'ny 13 mai teo a, tamin'izany taona 72 zany. De niafara tamin'ny fandoran zareo ny hôtel de ville moa zay a, de nampiongana ny Tsiranana, de avy eo niditra général Ramanantsoa. De eritreretinareo zany a, za zany tamin'izany fotoana zany vao hiditra hianatra amin'ny fanabeazana fototra, de efa very herintaona, maty année scolaire anankiray a, noho ny crise politique. De avy teo zany moa zany niditry i général Ramanantsoa, de nisy zavatra tsy atokisany tao a, natahorany tao angambany a, de natsipiny tany amin'ny Ratsimandrava ny fitondrana hoe ty. De ny tena moa Ratsimandrava tamin'izany fotoana zany hoe tsy mandao, tsy miamboadidy a, mon général. Nefa zavatra afo no nomeny Ramanantsoa iny a, herinandro fotsiny Ratsimandrava de nisy nitifitra indray. Tifitry iza moa ry Zimbo FRS tany amin'ny inona io zany, tany Ambohijatovo ery iny zany. De niditra Ratsiraka. De ny zavatra tsapako hatramin'izany a, tamin'ny andro Ratsiraka zany a, de filaharana vary. Filaharana vary mandahatra harona, zay mbola kely. Mandahatra harona, de nisy ny stock tampon a, de hatramin'ny efa ho 60 taona zany am'izao a, de tsisy afa-tsy zay a le Madagasikara. Zay ve ny lahatra natao hijaly ny gasy eto ambony tany eto, sa safidin'ny gasy le izy? Zay mihitsy mampanontena anahy eo hoe toy asa aloha Madagasikara foana, ahoana ndray fanampiana ao, message firy voarayako ao, olona tena tsisy hohanina, tsy malakelofana, mitaraina aty amiko aty. De zany foana zay zany ny iainako mandra-pahafatiko, de zany foana ny iainan'ny malagasy mandra-pahafatiny, tsisy mangirana mihitsy a, fa de fijaliana, fahantrana, adilahy politika, de catastrophe naturelle, de zay foana. De eo aho zany no mandinika androany le 8 mars, de mbola misy any Tuléar any a, TGV milahatra be dia be mihitsy a, mbola manohana ny Andry Rajoelina. De eo koa moa zay hitako tamin'ity ramatoa ty soa maninona ty, soa izy tsy maninona, le député-n'ny Fianarantsoa ty, Ambositra ty, de mbola nostalgique ny Andry Rajoelina. De zay zany mipetraka ny fanontaniako hoe inona moa zany, tsy zavatra tadiavina ve ny gasy amin'izao, amin'ny fahantrana mahazo azy zao? Zavatra tadiavina ve ny gasy amin'ny fiainana tsy mety mandroso? Raha mbola i Andry Rajoelina indray ara, anatin'ny 16 taona, nataon'i Andry Rajoelina nany ny ampangony tanteraka, potika tanteraka firenena io an, mahantra tanteraka tsy SOS firenena io an, dia mbola reny ny gasy milahatra mangataka an'i Andry Rajoelina. Dia zay mampieritreritra hoe mbola tokony hiasa loha amin'i Madagasikara ve ny tenako? Ein! Firenena hatramin'ny firy? Efa demi siècle tsisy fiovarana mihitsy, tsisy zavatra mandeha mihitsy an, noho le havendranana sy le habadoana. Ny harena feno an, fa noho ny havendranana, mangalatra, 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 se ihany ny fatany gasy eo amin'ny tonga amin'ny fitondrana de mangalatra, de manao ze tiana atao eo de de zay. De fanontaniana mipetraka zay hoe, Hoe isan'andro vaky ve dia asa loha Madagascar? Problème foana, problème foana foana foana, des années, des siècles, tsisy afa-tsy problème any Madagascar any. Tena zany mba hoe aty ny tena de hoe malahelo ihany indraindray amin'ny zavatra mandalo, malahelo ihany mba manantena mba hiova le fitondrana, mba manantena mba misy zavatra mba anina de miady ny tena hoe ampialan'i Rajoelina eo a, de aleo mba misy zavatra vaovao indray a, niditra indray fanjakana vaovao io, de io hitanareo io izy, hitanareo io zavatra mandalo, tsisy mandeha am'izay laony, fa de lasa daholo am'izay ny akamakama ampidirina ao, ny filoha Rajoelina any mbola ao, ny tsy maty manoto mbola ao. Fa ratsaka ohatran'ny voalavo nitsoaka any France daholo indray ny avy nangalatra teo a! De rehefa miova le fitondrana de miverina daholo indray nangalatra avy tany de tsisy afa-tsy zay mihitsy. Ka raha ohatra hoe olona tena vahoaka tena bado be ohatr'izany an, de inona moa zany? Na lasa saina hoe hiteny tena hoe ilavo lefona tanteraka, avelao hoa fa zay ny fanirian'ny gasy a! De tena tsy hita sy ho raisina. Raha izao amin'izao fotoana izao dia mbola be dia be ny gasy mitady ny hamerenana ny an'i Rajoelina. Ao moa le miteny hoe ah ka io safidiny io, samy manana ny tiany. Io tsy resaka safidy a, na samy manana ny tiany a, fa ny zavatra misy, azavaiko ao aminareo mety mbola tsy fantatrareo angamba ny an'i Rajoelina zany hoe inona ny zavatra nataony, tsy fantatrareo angamba zany zavatra zany. I Andry Rajoelina. Nanongam-panjakana, nanongana ny iza moa Ravalomanana tamin'ny 2009 a, dia ny fitahan'ny vahoaka, ny frantsay no naniraka an'i i Andry Rajoelina handeha hanongam-panjakana. Ein, nisy nanao nanome vola be dia be tao ny karana sy ny rehetra rehetra hanongana io fanjakana io. Dia mba hampiongana an'i Ravalomanana dia tsy maintsy tokony misy olona maty. Dia nasesiky taritin'i Andry Rajoelina ny vahoaka handeha ho any Ambohitsirohotra. Eh, fantatry Andry Rajoelina tsara fa hisy hitifitra ao. De ndana aloha nareo ozy izy makany aloha fa za mbola misy dia alehako. De teo ve nareo ry gasy de tena tsy tonga saina hoe zany ny ataon'le olo hoe tena ndana nareo fa za misy dia alehako. De rehefa nitifitra vava n'inona moa zany basy maro vava tary. De tsy teo izy. De tena tsy takany le gasy ve zany? Tsy takany le gasy ve zany? Hoe ahoana le olona, le olona tompoina hatramin'izao, ahoana le olona afaka mampiditra olona kizo an, faty mikararana mba azahoany toerana. Zay ray. Fa mamaraka an'izay an, ny la France no maniraka azy hamadika ny tanindrazana, hamadika ny tanindrazana de ny tambiny amy la France anazy de ataony président elah, elah ny président eo an, de elah miasa ho an'i la France, manondrana volamena, manondrana retraretra bois de rose, manondrana zavatra rehetra io an, de ny entreprise France rehetraretra no mahazo tombotsoa à Madagascar amin'io faharavana io. Ah, zay le Andry Rajoelina mbola tadiavina averina amizao. Oa tsy haiko hoe inona zany zany no hoe tena hoe mba zavatra tsara amin'ny Andry Rajoelina. De anatin'ny tetezamita izy an, 5 taona, de nifandrirotra teo i sy Ravalomanana nifandrirotra teo, hiady toerana, hiady toerana, hiady toerana, de 5 taona. De le firenena manengana tanteraka manao chute libre an, fa tsy rarahany zany. Jereo aloha le personnalité tsy sarahana zany le firenena hoe tsy ngidy tsy ngidingidina le firenena, vahoaka firy no maty noana, tsy sarahana zany, zay le personnage mbola tadiavinareo hiverina hatramin'izao. Avy namono olona izy an, namadika tanindrazana izy, amboson'izany antsokosoko izy nangataka nationalité vahiny. De zay ve ry vahoaka malagasy, olona efa eo am-pitondrana izy no nangataka nationalité vahiny. Afahany mi-servir ny vahiny, ny intérêt ny vahiny an, de zay no mbola tadiavinareo hiverina ao? Ah, grave an, grave an, grave le havendranana fa de tsy hita fa hoe izay le izy. De ankoatr'izay an, nandritry ny fitondran'i Andry Rajoelina teo an, de didy jadona, didy jadona, olona eo amin'ny 950 no nogadraina Andry Rajoelina. Gadraina daholo izay miteny, gadraina. Ny olona tsy niniana manolorana dossier, migadra. Misy ny olona tena inona zany, nafoy zanaka, maty ny zanaka noho ny alahelon'ny dadany an. Misy ry Ninodonia maty any am-pigadrana, avy amin'i Rajoelina daholo io, maty any am-pigadrana, nitaky ny zoany. Ao ry Rolly Mercia, ao ry Berija, maty zanaka. Ao nitondra faisana tany firy taona tany Tsiafahy, olona tsy meloka, olona tsy manan-tsiny, gadrana Andry Rajoelina daholo zany rehetra zany. De mampiasa inona moa zany? Le logiciel predator mihitsy Andry Rajoelina, zay vidiny amin'ny volam-panjakana, volan'ny vahoaka, amina firy millions d'euros, 2 millions d'euros a. Afahany manenjika ny Malagasy rehetrretra. Any de za vao misy anona de ahitsony. Mafy ange zany nahazo an'i Paul Rafalimanana fanoharana tany amin'ny inona moa zany tany a Tsiafahy zany e. Na ny organisme internationaux ara manao rapport hoe tena torture nahazo azy tany. Zany nataon'i Andry Rajoelina. Tadiavinareo averina io. De mandeha am'izay ny fanondranana volamena, fanondranana bois de rose. Ah, de efa any Afrique du Sud vao hita, vao misy mahita. Nefa ny fitondrana eto, raha milaza izy zao fa tsy izy nanondrana fa amin'ny fitondrany ny tsy fahaiza mitondra zany raha ohatra ka tsy lazaina fa hoe tsy izy nanondrana. Tany Comore, miverina avy any ny inona moa zany volamena 50 kilo tsy hita. Ny volan'ny Covid tsy hita. Ny risoriso tamin'ny iza moa Romivos, ah, any amin'ny Rajoelina any ny fandehan'izy fa ny mpanera no mandeha. De corruption tsisy ohatr'izany, ny hala-bato tsisy ohatr'izany amin'ny fifidianana. Ah, de le firenena ny godidi ohatrinona ny ariary tamin'ny 2009, tsy haiko raha tsy diso aho, teo amin'ny 350. Amin'ny 2024, 2025 hitondrany Andry Rajoelina fa tafiakatra 500 mahery ny ariary. De hiteny nareo fa hoe nety ve tamin'ny Andry Rajoelina? Matoa nareo mbola mitady ny Andry Rajoelina hiverina, ny tena nety ve? Efa fois six angamba zany ny ariary a, fitotonganan'le vola. Ny Andry Rajoelina amin'io a, ny zanany a, any andafy daholo ny galabina, manao fiainana mpanjaka any andafy. Zanany anankiray a, nianatra amin'ny école hôtelière de Lausanne na aty Suisse anisan'ny manan-karena indrindra raha tany a, be inona moa zany, vy isaina amin'ny ratsan-tanana ny afaka miantoka zanaka ao amin'ny école hôtelière ny Lausanne, isaina amin'ny ratsan-tanana. De Andry Rajoelina tsy miasa, tsy manana entreprise, tsy manana ininona, afaka miantoka zanany a 153 000 euros par année ny écolage, ankoatra ny sakafo, ankoatra ny trano, ankoatra ny akanjo, ankoatra ny rehetrarehetra. Zany fiainana zany. De nareo fiainanareo na jiro ara tsisy, na rano sotroina ara tsisy. De olo ohatr'izany no mbola tohananareo. I Andry Rajoelina manana montre amina firy milliard ny vidin'ny montre fotsiny. Ny zanaka Andry Rajoelina manana montre Philippe Patek firy million. Ny zanaka Andry Rajoelina miaraka amin'ny sac Dolce Gabbana, Chanel, lasa zavatra lafo bidy be daholo ny zanaka Andry Rajoelina. Zareo mandeha jet, inona moa zany, jet privé makany Dubai, makany amin'ny rehetrarehetra. De nareo zany de hitanareo de hoe normal zany rehetra zany. Eo mihitsy moa tsy mampametra-panontaniana hoe hitan'ny gasy normal zany. Mbola tian'ny gasy hiverina Andry Rajoelina. Lazaina fa ah, izy na navita nanangana. Manontany any olona ao amin'ny commentaire ao, nanangana ino moa ny Andry Rajoelina? Nanangana ny kianja Barea amina firy milliard. De inona ny ilana anazy ao? Firy ny match atao amin'ny Barea ao, firy? Nanangana ny Colisée, ho ravana fotsiny, tsisy lavana azy. Anangana ny inona moa zany, ny ino ty, téléphérique ao izao mikatso ao, nefa téléphérique amina firy milliard amin'ny volam-bahoaka. Ah, tamin'ny Andry Rajoelina potika ny lalàna, tsisy lalàna tsony, tsisy andrim-panjakana tsony, fa ireo député reo a. de manangan-tanana fotsiny ao an'Andry Rajoelina. Atao ny motion de censure de antsoina aty de député hoe ino ty ataon'ny isany ty. Fanjakan'ny Baroa tanteraka tamin'i Andry Rajoelina ary Rajoelina tiavanareo averina io ka Rajoelina ka bado e. Bado be tsy manana BEPC akory Andry Rajoelina. Ah, zany ny filoha mbola tadiavinareo averina. Ah, sady mpangalatra, mpamono olona, mpanodina vola, mpivarotra tanindrazana, namadika tanindrazana, fa mbola tia ny gasy, milaza be dia be a, mitady ny fiainana Andry Rajoelina. Ka zay mampanontany tena anah hoe, sitrapon'ny gasy a, ny fahantrana mahazo azy amin'izao. Volonté ny gasy, ny gasy ny te hahantra. Ah. Ze ray tonga am fitondrana de tsisy afatsy ny hangalatra. Mangalatra dol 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 de rehefa miova ny fitondrana de mitsoaka any andafy dol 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 ndray, miova ny fitondrana de miverina dol, tsisy afatsy ny hangalatra ny ataony eo. Ka zay no fanontaniana mipetraka hoe nandritry ny androm-piainako de tsisy fandrosoana zany Madagasikara avy amin'iza? Avy amin'ny havendranan'ny gasy, avy amin'ny habadoan'ny gasy, ary mety zavatra tian'ny gasy ilay fijaliana, matoa mbola amin'izao fotoana izao mbola mitady ny hiverenan'i Andry Rajoelina. Andry Rajoelina averiko any mpamono olona, bado aho tsy zavatra hain'i Andry Rajoelina, tamin'ny fitondran'i Rajoelina, catastrophe, tsisy zavatra fantany Andry Rajoelina amin'ny fitondrany izany. Ah, fa io hoe tianay hono tianay, de tianareo le fahoriana, tianareo le angeren'ny olona amin'ny lohanareo, tianareo ny baiser-n'olona. Hoe tianay hono i Andry Rajoelina, nefa tsy zavatra nanjary tamin'i Andry Rajoelina. Ka zay habadoana zay an, mety tian'ny gasy le mijaly e, tian'ny gasy zay mahantra zao. Tsy eritreritry ny hanova mihitsy, tsy eritreritra ny hoe andao rangaha hiaraka hisalahy a, de hanao ze apety. Fa de ny tanora de efa mitsoaka daholo, efa tsisy antenaina intsony le Madagascar, tsoaka any Maurice miasa any, tsoaka any Seychelles, tsoaka any inona moa zany any Canada, tsoaka any Allemagne, ze afaka mitsoaka rehetra de mitsoaka satria efa tsisy raha manjary, de tsisy mba anakiray mba tonga saina Madagascar ao hoe ô leretsy a, ho aiza moa tsika ty? De mbola merina ny Rajoelina, de mbola merina Ravalomanana, zay ny eritreritry ny gasy. De tena ilaza aho voaozona tsy voaozona fa le saina mihitsy. Ka raha ohatra ary ve bado be le olona, venana le olona de tokony ataoko ve amin'izany fotoana izany tokony hiasa aloha sa tsy sa tsy? Sa tokony hoe aleo iny any amaniny any? Tsy zay no tokony izy. Ny androm-piainako iray manontolo hiasa aloha Madagasikara, fanampiana foana. Fijaliana foana, cyclone e, traboina e, tsisy afa-tsy zay a, isan'andro isan'andro, zany resaka manokatra inona zany, media Madagascar, tsisy afa-tsy zay. Ny androm-piainako iray manontolo, fa reo olo reo, reo gasy reo tsy tonga saina mihitsy, tsy eritreritriny mihitsy hoe ahoana ny ialana am'zany, fa de tonga ery Mickaël io de io hitanareo indray io, ah, sasany tavela ary fa nanondra volamena, ny jet privé mandeha atsy, ny vola atsy, ny minisitry ny fitsarana atsy, veloma daholo.